Fa araka ny antsika tamin'ny lohateny vaovao teo dia navahivay ny tsikery nataon'ny masevo ny Etazonia ny fanjakana malagasy tamin'ny famoahana amponja sy namelana ilay mpandraharaha voaroroy amin'ny fanondranana antsokosoko andramena nivoaka ny Madagasikara. Tsy mbola nisy ihany koa ny fisamborana ny tena atido amin'ny fanondranana antsokosoko andramena eto Madagasikara raha nambarany masoivo ny Etazonia androany sy nandritra ny fanaovany tatitra momba ny ady amin'ny kolikoly eto Madagasikara niarahany sy tamin'ny Transparency International. Tsy nietsika ny noto Madagasikara tamin'ny ady amin'ny kolikoly tato anatin'ny telo taona raha ity tatitra nivoaka androany ity. Na dia misy aza ny ezaka ataony Bianco amin'ny famoahana ny anaran'ny mpandraharaha ny atsokosoko andramena dia tsy mety mivoaka ny anaran'ny tena atidoha amin'ny fanondranana atsokosoko ny harem-pirenena hoy ny masoevon'ny Etazonia. Tsy tokony iverina intsony ny atranga toy ny famoahana ilay mpandraharaha voalaza fa mpanondrana antsokosoko andramena hoy hatrany ny masoevon'ny Etazonia. Malgré les meilleurs efforts de Bianco et des individus prêts à sonner l'alerte jusqu'ici, les arrestations et les condamnations de gros bonnets sont quasi inexistants. Il y avait même un cas où un individu soupçonné d'être un trafiquant de bois de rose a été arrêté, relâché et a pu par la suite quitter le pays. Une telle transgression devrait être une anomalie, une déviation à partir de la norme et ne devrait plus jamais se reproduire. Tsy maintsy toizana ny ezaka ataony Bianco amin'ny ady amin'ny kolikoly ary mila hamafisina ihany hoy hatrany Robert Yamate. Tokony hanana ny tena fahaleovantena ihany koa ny Bianco amin'ny fanatanterahana ny asany. Le Bianco est confronté à de nombreux défis. Et il mérite d'être respecté, il doit être renforcé et il doit jouir de l'indépendance que lui faut pour faire son travail de façon impartiale. Par la suite, la lutte contre la corruption que Madagascar a engagée se poursuit. Peut-être qu'aucun autre secteur à Madagascar n'est plus vulnérable à la corruption que ses précieuses ressources naturelles. Cette menace pour l'avenir de Madagascar est une réalité dont être prise au sérieux, doit être prise au sérieux. Tsy nisy fivoarana kosa ny ady amin'ny kolikoly teto Madagasikara nandritra ny telo taona satria nijanona teo amin'ny 820 ny salanisa ary any amin'ny larana 320 amin'ireo firenena 70 anaovana fanadiadiana no misy any Madagasikara amin'ny ady amin'ny kolikoly araka ny tatitry ny Transparency International androany.